Ravina mirary ao amin'ny Tompo a, amin'ity andro alarobia 24 novambra 2021 ity dia fifaliana ho antsika indray ny azon'ny mofonaina ho antsika amin'ny Kolosiana toko voalohany andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-23. Mivavaka aloha isika. Misaotra Anao mandrakariva izay Tompo ô, ary mankasitraka Anao amin'ny zavatra rehetra satria amin'ny mbola velona aina koa izay dia hidiranao, amin'ny mbola miaina koa dia ankalazanao. Koa raiso Tompo ô ny fiderana atolotray, raiso ny fankasitrahana izay ataonay fa mivoaka avy ao am-ponay izany ary amin'ny fo feno fitiavana sy feno fanoloran-tenanao anaovana izany. Dia mitenena indray Ianao fa mangetaheta Anao ny fananay. Misaotra Jesoa teny tonga nofo. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro alarobia 24 novambra 2021 ity dia ny Kolosiana toko voalohany andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-23. Amin'ny anaran'i Jesoa. Paoly Apostoly miteny manao hoe, Ary ianareo izay oloko azy fahiny sy fahavalo tamin'ny sainareo noho ny fanaovana ratsy no efa nampihavaniny ankehitriny tao amin'ny tenan'ny nofony tamin'ny fahafatesana mba tony ho masina sady tsy hanan-tsiny amam-pondro eo anatrehany. Raha maharitra amin'ny finoana ianareo ka mafy orina sady tafatoetra ary tsy mety hafindra hiala amin'ny fanantenana avy amin'ny filazantsara izay efa anareo sady nitoriana anareo eny ambany lanitra rehetra eny, ary izany no nanaovana Paoly ho mpanompo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Raha maharitra amin'ny finoana ianareo ka mafy orina sady tafatoetra ary tsy mety hafindra hiala amin'ny fanantenana avy amin'ny filazantsara. Maharitra amin'ny finoana, mafy orina, tafatoetra ary tsy mety hafindra hiala amin'ny fanantenana amin'ny filazantsara. Misy zavatra anankiray tokony hataontsika isan'andro isan'andro dia ny hiaritra amin'ny finoana. Ary hiorina tsara amin'ny finoana. Ary tsy vitan'ny hoe hiorina tsara amin'ny finoana, ary tsy hety hiala amin'izany fanantenana na amin'ny finoana ny filazantsara izany, satria ny filazantsara dia efa nambaran'i Paoly Apostoly tsara fa herin'Andriamanitra ho famonjena azy rehetra mino izany. Koa amin'ity andro anio ity, aoka ianao hifikitra amin'ny filazantsaran'i Jesoa Kristy. Atoko izany ary tsy hety hafindra hiala amin'izany fanantenana izany fa hanantena izany mandrakariva satria ny filazantsaran'i Jesoa Kristy dia famonjena ho an'izay rehetra mino izany. Koa amin'ity andro anio ity, aoka ianao tena hahatratra amin'ny finoana ary hiorina tsara amin'ny finoana an'i Kristy ary tsy mety hafindra hiala amin'izany indrindra amin'ilay fanantenana ilay filazantsaran'i Jesoa Kristy, ilay nandresen'ny fahotako, nandresen'ny fahafatesana ary nanomezany antsika ny fiainana dia fiainana mandrakizay. Dia ao amintsika rehetra anie izany tenin'Andriamanitra izany, ambara-piavin'i Kristy eny amoron'ny lanitra, dia haharitra amin'ny finoana isika, hiorina tsara amin'ny finoana, ary tsy hety hafindra hiala amin'izany finoana ny fanantenana ny filazantsara izany. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa ampahafantarinao anay indray aho fa mila maharitra amin'ny finoana izay. Mila mitoetra tsara amin'izany finoana izany izay ary tsy mety miala amin'izany ary tsy miala amin'izany fanantenana izany fa manantena izany mandrakariva satria Ianao mihitsy no fanantenanay. Ianao no fiainanay satria Ianao efa nanaiky hampihavana anay tamin'Andriamanitra Ray sy hampihavana anay samy izahay satria ao aminao ny misy ny filazantsara ny fihavanana. Koa ampitoero aminao mandrakariva izay Jesoa Kristy ô. Fa Ianao no manana ny fampihavanana anay amin'Andriamanitra Ray sy izao tontolo izao. Dia sitrakay ny ahy hivavaka hoe. Eny izay any an-danitra. Ho masina anie ny anaranao. Tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Omenay anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny naha-Ray Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Fiadanana anie ho an'ny rahalahy ary fitiavana ho amin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, Ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Ny fahasoavana anie ho amin'izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.